Malahelo indray fa navadika takelaka misy anarana ao anaty sary fo. Dia lasa ny ambiroa niverina nitety ny taona nifandimby niaraha-namakivaky. Miezaka namafa, miezaka mamafa ny lasa izay mandindona ny hoaviko baraingo. Miezaka mitady raha afaka hanaingo ny misy ny izy tsy ho sembaninao. Mitady fiainana vaovao ambany fifaliana ho fenona fitiavan'ny tia sy ny tiana. Arahin-jazalahy dia ho haingon-jazavavy nefa malahelo indray fa navadika takelaka misy anarana ao anaty sary fo. Dia lasa ny ambiroa niverina nitety ny taona nifandimby niaraha-namakivaky. Ny fotoana. Rehefa tena zohiana, fakafakaina, hadihadiana ange ny fizotran'ny fotoana dia toa tsy misy izany akory. Nahoana angaha hoy ianao? Isika hay no mampihetsika sy mampihodina azy io hifandrindra sy hifanaraka ka hampiasa ilay paika mba tsy ho very, tsy hiraraka. Raha ianao no resy lahatra fa miaina ny anio dia izao no tadidio. Rehefa hainao fotsiny ny mampiasa ilay segondra hihodina ho iray minitra, Ka ny minitra maromaro hitambatra ho tonga ora, dia ny ora mifandimby hivadika ho lasa andro, dia sambatra izay ianao. Mahay miaina ny androany fa tsy mandanilany foana ny fotoana amin'ny tsy antony. Manadio ny omaly, tsy misaina akory ny lasa fa efa maty lasan'any. Tsy manahy ny ho ampitso sy ny ho avy rahatrizay fa efa an-tanana Izy Tompo. am-pelatanany ilay ray. Ka moa voarainao amin'izay va ilay tiako ambara teny aloha? Tsy hoe ny fotoana no tsy misy na ny fotoana no tsy ampy fa ny fahaizanao mandamina no fiady iray afaka hanampy. Fitaka ny toky. Matetika mandalo moa ireny havantsika ireny rehefa mba sahirana. Tonga mila vonjy, miangavy mitalaho fa mila fanampiana. Tsy satrinao handà fa bedabe ny adidiny hoe olombelona iny. Hainy tena hainy no miresaka aminao fa mbola averiny iny. Iny izy fa lasa. Veloma dia veloma fa tsy ho azonao intsony. Rehefa ela ela lazainy fa ho adino dia miala tsiny kely. Mangataka fotoana dia mody miala hirika dia toy izany foana. Tonga aza ilay ora, ianao dia lany rora mitaky sy miteny. Ianao mody tsy fantany, dia modiany tsy mijery. Ny ao an-tsainy mantsy e, veloma dia veloma fa tsy ho azonao intsony. Fiangaviana farany. Andeha tokoa ianao ka saino kely farany. Ho rava ny amintsika dia ianao ho malalany. Ny dimy taona vita hivalona ho tantara. Ka aleo mifampitsodrano rehefa hoe tsy anjara. Mazava zao ny resaka, tsy misy fanerena fa ny olona tiavina mila toky fanekena. Ka azafady indrindra, ny angaviako farany, Hajao ny zanak'olona rehefa ianao no anjarany. Fa raha te hianoka hasambarana amin'ny andronao rehetra dia mitiava ianao poeta. Efa ho folo taona no nandaozako anao re ry taniko Taona maro tsy nijereko tsy noheverako afa-tsy ny amiko Ka nirongatra tao anaty ny alahelo ka mila tsy ho tanty intsony Gasikara malala tany tsy manam-paharoa Tsy azo eritreretina ny lanjan'ny hery ao anatinao Tany mamy tsy mety adino sy tsy foy na dia lavitra aza ianao Lay ray izay ao ambony be fitia no hitsilo ny lalanao Hampiray sy hampitambatra antsika izy Gasikara Gasikarako Tany niaviko anao ka tsy maintsy tiaviko Na lavitra aza nefa ny elanelan'ny any sy ny aty Antenaiko fa mbola ao ny any sika Gasikara Gasikarako Tany niaviko anao ka tsy maintsy ho tiaviko Na lavitra aza nefa ny elanelan'ny any sy ny aty Antenaiko fa mbola ao ny any sika Ianao dia tany tiako tena tiako ka tsy atakaloko Harenako sarobidy hariko ahitako reo havako e Ianao no nipoirako ary mbola ilevenako ihany koa Gasikara malala tany tsy manam-paharoa Tsy azo eritreretina ny lanjan'ny hery ao anatinao Ka ny mamy tsy mety adino sy tsy foy na dia lavitra aza ianao Lay ray izay ao ambony be fitia no hitsilo ny lalanao Hampiray sy hampitambatra antsika izy Gasikara Gasikara Nosy tena tiako anao ka tsy maintsy hiverenako Na lavitra aza nefa ny elanelany any sy ny aty Antenaiko fa mbola ihany ihany isika Gasikara ô Gasikara mamiko ianao Nosy tena tiako anao ka tsy maintsy hiverenako Na lavitra aza nefa ny elanelany any sy ny aty Antenaiko fa mbola ihany ihany isika Kaskaroty miverina. Mahay ankiafina be any izao izay ho andefimandriko izay. Za efa ela nikaroka. Te hanomboka ilay aminay fa toa kaskaroty miverina. Io aloha ny revy mandeha. Izay rehetra talohany teo toa bandy mandreraka be nandany ron-doha teny fotsiny. Fa izy efa reko ny fofony. Mihamahery isan'andro isan'andro. Efa hitako koa ny ahy ny lokony fa tsy mena raha may masoandro. Efa tsapako fa fahasambarana ny tapohana mamy tantely. Efa vonona hamerina amin'izay tsara natao tamin'ireny gasy karaoty miverina ireny. Fa ny azy tsy asiana ny fetra. Rehefa tiana dia tiavina hatrany. Ho ampahalalako azy koa izay rehetra lasako tany ka mety tsy handona ny fony. Ho ampahalalako azy koa fa nisy ny tiako talohany fa izy no mandrakizay. Rehefa hitako ilay tena tiako dia gasikasy kapoaka amin'izay. Miangaly soratra. Sombin'ny aiko. Sy volana an-kibo no itondrako anao ry zanako, tena sarobidy amiko satria harenako, fananako. Atobako ho anao daholo na ny foko na ny saiko, ny adidiko ihany koa efaiko satria ianao ilay sombin'ny aiko, ianao ilay lalaiko. Tsapako ilay tongokely mandaka sy mitsipatsipaka, maneho amiko sahady fa faly ianao ka dia mibitaka. Ka na misasaka aza ny alina, maheno anao mikofokofoka, dia fifaliana ho ahy hatrany ny miarina amin'ny fo, manohy indray ilay resadresaka sy ny tafantsika roa. Ny fitsinjatsinjakao ao anaty kiboko ao no tena mahareny ahy, Mampahery sy mampionona ity foko izay mitolona. Tsy tonga lafatra aho akory, ô ry zanako izay tiako, raha mitondra anao am-bolana, fa ny hany fifaliako dia mpifamatotra isika, iray ra, iray aina, ka n'iza n'iza alaim-panahy hanelingelina hanasaraka ny maha-mpianaka antsika dia hangaina hiala maina. Ny fisianao toy izao ao anaty kiboko ao no tena mahareny ahy ka vetsoko sy dradraiko ho kaloko sy hiraiko fa ianao ilay tena tiako, ianao ilay sombin'ny aiko. Ny vetso. Tiavo farany aho. Mialoha nanasiana ny nofoko any ankoatra dia itendreo gitara, asio feo faharoa. Aza asiana ranomasina vovoka alahelo fa areheto ny sigara dia ampitonio ny fo. Mialoha namonosana ny vatako efa resy dia iangaviako ianao hitsiky faraparany dia mba hirary soa. Aza arahana alahelo na sento be fahatsorana fa ifalio aloha dia ny sainao alamino. Dia mialoha natoriako eo ambony vatolampy izay fonenana efa maty. Iangaviako ianao, tiavo farany aho. Yarti Kemira. Sombiny aiko. Anaka, ekeko fa i Dada alim-pody an-trano, kanefa matokia fa i Dada tsy mba mamo. Mifona sombiny aiko, aiko ianao fa mila tambitamby, rotsirotsy, sangisangy alohan'ny matory. Eny e, mila miala voly, kanefa izany rehetra izany tsy arako avokoa fa avia anilako eto aloha dia aza mitomany. Fa tsy fidiny ho ahy ireny fa ny lehibe no miteny sady izy no mibaiko. Zany anie ry sombiny aiko e! Fa i dada, dada miasa lava tsy misy fitsaharana kanefa matokia fa reny omeko reny tsy misy fangalarana. Poeta adala. tsotra sady fohy ny hoe tia fa tsy voalaza Teny kely fa mampahory rehefa tsy voaloaky ny vava Ny fitiavana lay reny mbola hafa koa io ka hafa Toa tsy akiteniteny e nefa henoko mitafa Tena marina Tena marina Ny fitiavako an'i mama Tsy mivaky fa mafonja Tsara kotrika mafana am-poko Ao izy manonja e Tsy mba mila orokoroka Tsy mba mila safosafo Fa fitia miray fototra Mandramaty tsy halazo e Hoe la velonao Iny tiako. Teny tsotra sady fohy ny hoe tia fa tsy voalaza Teny kely fa mampahory rehefa tsy voaloaky ny vava Ny fitiavana lay reny mbola hafa koa io ka hafa Toa tsy akiteniteny nefa henoko mitafa Tena marina Tena marina Ny fitiavako an'i mama Tsy mivaky fa mafonja Tsara kotrika mafana am-poko Ao izy manonja Tsy mba mila orokoroka Tsy mba mila safosafo e Fa fitia miray fototra Mandramaty tsy halazo e Hoe la velonao Ewa! Iny tiako. Tsiky kely fotsiny no alenan'olon-tanana tery Anjanahary. Ngamba raha tsy ianao dia mafimafy ihany. Mba miangavy fotsiny raha toa ka azo atao. Tsy hitako an foko e. Mba jereko ely ihany sao miaraka aminao. Raha hitanao dia tano. Ataovy tsara kolo. Omeo izay mba iriny fa matoa izy tavela dia any izay ny tiany. Ankiniko aminao fa mila fitsaboana iny adala keliko iny. Raha toa mety aminao dia tazomy hatramin'ny farany. Raha be fitia ny anarany. Be fitia mijoro na aza efa naratra. Mbola be atolotra na aza efa nitontona tantanan'olon-kafa. Mety izao koa izy vao tojo ilay iriny ka averiko eto mihitsy fa matoa ianao narahany dia ianao izay no tiany. Miangaly soratra. Rehefa ilay miserana iny ny alahelo ao anaty dia ndeha valio tsiky kely. Asehoy fa faly hatrany dia aleo mitsiky ihany. Rehefa ilay mitady hanindry na hanjakazaka iny ny hery ratsy ao anaty dia ndeha lalao ny fihavanana Alaivo namana ny tsara, kendreo ho izy no hanampy hanananao ilay tena anjara. Rehefa ilay torovan'iny ka mitady hampietry ilay fakiviana anaty, ndeha angony indray ny hery, dia atanjao koa ny saina, hibaliaka indray ny andro, hamiratra ilay maraina. Rehefa ianao ilay trotraka iny ka maratra koa ny fo, Dia atodiho ny jerinao. Ndeha takony sy afeno amin'ny tsikinao malefaka ireo izay mety nahakivy sy ireo nampitofezaka. Rehefa ianao mahatsiaro banga ka tsy feno ny fiainana, dia manolotra fitiavana sy mizara fitsikiana. Tsy ampoizinao akory dia hitobaka ny fifaliana. Ka aleo mitsiky ihany Fa ny tsiky kely atolotrao dia balsama hanasitrana fo maratra sy fery vao. Ny vetso. Dada sy Neny. Aza mitsipa-dolaka ny tana fa Dada sy Neny nanohana foana. Rehefa tafita mahaiza misaotra dia mahaiza mamaly izay valim-papena. Omeo izay anjarany. Fa i Dada tsy adala mikiry sy niafy. Manana tanjona anao ho tafita. I dada tsy adala raha mety masiaka fa masaka an-tsaina dia enao tsy maditra f'enao no mba maminy. Riarian'i Neny ianao mba ho sambatra ho lasa modelin'ny fianakaviana. Neny raha sendra mibedy tsy miangatra manana anao ilay zanaka tiana fa enao mba anjarany. Ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka fa ny zanaka foana no miadaladala. Rehefa lehibe amin'izay ny taranaka, sambatra ery fa na velona tsara, fa ianao sombinainy. Arty Kemira. Iny hariva iny. Malala, efa sambatra any ianao miaina am-pahasambarana, miadana sy faly, tsy mahare mijaly. Ny efitranoko amin'izao mbola angaligaly misaona foana anao. Fito taona izao. Indrisy. Mitsingerina androany ilay teo Ambondromamy, antso sy ny hika no nifandaozantsika dia nisampana ny lalana f'ny atsy mbola vita. Mitohy hatramin'izao. E, any mantsy ianao ry ilay tokako eto an-tany e! Misompatra ny tany e, fa lasany avy hatrany ilay silaky ny foko ka mandry tsy nifoha. Nateliny ihany koa ilay zaza tao am-bohoka tsy manan-tsiny kely. Tsy nisy fiala-nenina. Tsy nisy ho tenenina fa ny hany sisa tazako dia vata mangatsiaka misarona voaly, toa sary mankarary tsy afaka ato an-tsaiko iny hariva iny, tamin'ny ora fahadimy. Poeta adala. Eto aho mahatsiaro reo namako hatrizay nanohana ahy niaro na inona nanjo Misy anao mijery na aiza misy ahy Tsy mahatsiaro irery. Fa manana mpiahy Na ireo sedra mafy toa nandalo Vao niantso aho dia indry anao Nandrotsirotsy kalokalo Nandamina ny foko lasa vao Na ireo sedra mafy toa nandalo Vao niantso aho dia indry anao Toa rotsirotsy kalokalo Nandamina ny foko lasa vao Na lavitra aza indraindray ianao teo akaiky teo Toy ny reny toy ny ray reko antso reko feo Ny ray ambony hamaly fitia hanamafy fatotra Hiaro hitantana ny dia asedra sarotra Na ireo sedra mafy toa nandalo Vao niantso aho dia indry anao Nandrotsirotsy kalokalo Nandamina ny foko lasa vao Na ireo sedra mafy toa nandalo Vao niantso aho dia indry anao Toa rotsirotsy kalokalo Nandamina ny foko lasa vao Rotsirotsy kalokalo Nandamina ny foko lasa vao Tena falifaly ravoravo Fa manana anao namako aho Vous traversez une période difficile, des tensions, des incompréhensions jusqu'à un conflit de trop À l'Institut international des sciences sociales, IISS, nous offrons à chaque apprenant un cadre structuré, moderne et tourné vers l'avenir. Vous y découvrez des hard skills essentiels pour vos futurs métiers, mais aussi des soft skills qui renforcent votre comportement, votre communication et votre sens des responsabilités. Grâce à l'accompagnement psychologique assuré par le cabinet Kids for Mindshift, vous bénéficiez d'un suivi professionnel vous permettant de mieux comprendre vos émotions, d'améliorer vos réactions et de développer une confiance durable. Aujourd'hui, vous étudiez dans un environnement qui vous encourage à vous dépasser, à progresser et à construire des bases solides pour votre avenir. Prochaine rentrée, janvier 2026. Institut ISS. Ici construit ta vie. Kondrana. Nitiavina ianao ka nitiavina. Fa donto tena hanary tena. Dia izao indray miandrandra ny hiverina? Ntsa! Hopahopaho amin'ny razako aho, dia bon no sedram-pitiavako aho, ataovy eo na rinin'ny havako aho na ny fingan'ny ray ao ambony fa eto na hisy varatra hipoaka aza za tsy hamerina anao izany intsony. Ny ranomasina ho lasa vovoka, tsy hodina intsony ny tany. Sanina da fady anah kosa raha hamela ny helokao zany. Na hijaly aza vao ho tafita na ho fongana tsisy ny harenako. Sokajy ho toy ny alika raha ianao io no mbola hiverenako. Miangaly soratra. Zaza rano. Mifona sombiny aina fa navita zava-pady tsy sitrak'Andriamanitra nanao ny tsy fanao ka naningotra ananay ao izay mbola tao am-boka sa nisotasota izay mety ho avinao sa nampitsahatra ny fonao tsy hitempo Andriamanitra ô Diso aho fa ekeko. Tsy sahy nanaiky ho reny fa raha vao tara fadimbolana dia nitady vahaolana. Nitety hatraiza hatraiza, nikaroka mpitaiza. Nandramana tambavy. Nanatona narasazy fa izay no hany sisa masaka ao an-doha. Dia vita soamantsara. Afaka ilay zaza. Hoy ilay mpitsabo somary malikendrika. Fa ny rediredin-tsaiko, veloma sombin'ny aiko fa fy ny an-tanorana. Mandalo ihany izao ka aleo aloha miliba. Kanefa raha natsapa fa madiva nangasanga ny tena fahasambarana, efa reny aho tahak'izay. Mifona sombiny aiko hanenenako ny vita raha teto mantsy ianao mahafatifaty kely sy nampitsiriritra ny manodidina eto saingy diso aho fa ekeko. Poeta adala. Resiko. Mampiaiky ny fiainana satria tena hainy ny manongotra mampiloatra mba hirotsaka io ranomasoko io avy ao anaty masoko ao. Fa tsy ekeko ny ho resiny. Satria nahoana hoy ianao? Tsy mba hainy ny mamafa na manala tsy ho amiko ilay tsikiko ao anatiko. Mampiaiky ny fiainana satria hainy koa ny manamontsana sy mamaky ho torotoro ity foko kely ity, kanefa na izany aza ny heriny dia tsy ekeko velively, laviko ankitsirano sao ilay fanahiko ao anaty no ataony koa mahita angano. Mampiaiky ny fiainana satria afeniny ahy avokoa, angalariny mihitsy izay anjara fifaliako sy ireo mba hany faniriako, fa tsy ekeko ny hanendahany hanaisotra tsy ho ao anatiko ilay nofinofy efa ela nokasaiko ho tanteraka ka tsy asiako iray tavela. Mampiaiky ny fiainana satria izy indray no mitady hamoriporitra hivalona ilay endriko izay kanto, Tsy hampikentrona ho antitra ilay tarehiko milanto ka hanafohy ny fotoana higohako ny hatanorako, fa sakanako avy hatrany. Tsy avelako hanararaotra satria tsy hainy atao ny hanimbazimba. Tsy izy mihitsy no hanimba na hanafaingana avy hatrany ny fahanteran'ity foko, fa vao mainka hihatanora. Vao mainka aza ho koloiko ny vetso. Aza tantaraina. Asa ianao irery izany fa aza tantaraina hitarina mankany amin'ny sofin'olona any ny olana ato an-trano. Isika roa miezaka mikaroka vahaolana. Fa aza tantaraina fa iriko tsisy alala. Fa raha iny tsy voatana dia tsy azonao raràna ny vavan'olon-kafa ary tsy azonao tapenana ny sofin'ny mpihaino. Fa aza tantaraina sy ambarambaran'ny hafa izao olana ato an-trano. Ataovy tsapany ihany hoe tsy diso ny eritreriny fa sambatra isan'andro ianao ry miramira tava. Henin-kafaliana no tiako ho hitany eny amin'ny endrikao mazava mizara tsikitsiky. Tsy tiako mihitsy hoe ankoatra antsika roa dia hisy halala izany. Izao tsy hoe handrisika anao hiavona amin'ny olona. Fa na fa raha miresaka aminao kosa ny fiaraha-monina dia aza misy avoakany ny olana toa zao. Aleo akia malala atsika roa irery ihany zao olana eto zao. Yarti Kemira. Mahatsiaro anao foana Ry ilay tiako lavitra ahy Ny ato am-poko toa misaona Lasa saina mahatsiahy. Mahatsiaro anao foana Ry tsy foiko sy lalako Mba maniry ny hihaona Aminao ry sombinako Mba satriko e ny toetra anilanao Amihinanao raha azo atao Hankamamy ilay fitia Ilay fitia Tiako mba haharitra doria Nefa indrisy Nofizany eritreritro ihany Ry tsy foko lavitra any Mba iantrao ty fo tomany. Mba satriko e ny toetra anilanao Amihinanao raha azo atao Ankamamy ilay fitia Ilay fitia tiako mba aharitra doria Indro alefako hiampita Amin-kiry izay kaloiko Mino aho fa ho tafita Aminao ny Fesom-poko. An'izy Gasikara ry Andriamatoa Filoha fa ny any Soamahamanina dongin'ireo Sinoa. An'izy Gasikara f'izay mitondra izao avy hatrany dia mizara. Fa firy miliara no any tombam-bidiny fa aminao ny Malagasy tsy mba misy vidiny. Ary miaramilan'iza no eto Gasikara no mamono tsy misangy fa ny Malagasy mitaky izay mba azy. avy hatrany dia vonoina. Ary aza hadinoina fa tena tsindron raha ny Malagasy njinika tao. An'iza an'izy Gasikara fa mba saino ihany aloha ry Andriamatoa Filoha fa ny Malagasy akory tsy hitsoaka na basy na tafondro na inona hipoaka ary izao ny voadinay Madagasikara tanindrazanay. Poeta adala. Ny maramarako. Saika efa voamariko miavaka daholo ny daty nanamarika ny zavatra efa vitany. Ny teto no ohatr'izao, teto nisy an'ito dia teto aho lasa sipany. Teto aho no voaantso ny malalany voalohany dia teto aho norohany. Teto izy nitsiky fa voantondroko tatsofina ny teny tiako ianao. Teto eto indray nisy olana ohatr'izao fa mora nivahana. Teto eto kosa aho nanomboka tamana tamin'ny mamy teo an-tratrany. Tany ambony tany, tany aho olom-pantany dia izy mpankafy. Taty ambany kosa efa mpifankatia naharitra ela be. Mpifankatia nifanome izay afaka natolotra. Dia toa ny faniriana, naniry mpankafy aho dia tonga olon-tiana. Maniriniry manitra e, maniry anao ho tia. Maniriniry manitra azaka mpankafy. Miangaly soratra. Mahery ny Andriamanitro. Misy faniriako tiako ho tanteraka fa vola zao ny sakana tsy afaka irosoana. Miaritra eny foana na aza efa reraka, miezaka mitsiky fa manana finoana. Manantena foana fa ho avy ilay maraina, maraina hametrahana ny tena fahazotoana. Na inona miseho sy ny mbola ho sedraina, miezaka mitady fa mbola tsy mpanam-bola. Ny fiainana eto koa moa dia fiaraha-malala e, fa ny atokona anio dia tadiavina rahampitso. Andeha hitady vola aho matoa mandao tanàna, atomboko eto anio fa tsy hiandry fahagagana. Ao ilay Andriamanitra mitantana ahy hatrany. Mila fanampiana eo raha mbola mandeha tany. Tsy mahavita tena aho raha mbola velon'aina. Izay no tsy adinoiko mivavaka maraina. Yarti Kemira. Ny tsiambarateloko. Malahelo indraindray noho ny olana miseho eo anivon'ny ankohonana. Toa mitebiteby foana sy adin-tsaina lava izao no mampiraika sy ironana. Fa avoakako avy hatrany ilay tsikoko ao anaty hampisinda sy hampisava ireo menomenon-dava. Na dia ritra sy efa lany aza ilay hery izay ananako, mahatsiaro ho tena reraka mihevitra ny hoavin-janako, dia atolotro hatrany ilay tsiky fahazarako mba ho anatra sy lesona hitaizako ny taranako. Matetika ny tena trotraka, mivembena milopotraka, miady irery tsisy namana, mitady hevitra hiadanana, fa avoakako eny ihany ilay tsiky anatiko any hanafenako tsy ho hita izany adin-tsaiko izany. Tena ilaiko indraindray ny mandrotsaka tomany hampitony sy hanamaivana ny rehetra anatiko any, fa aleoko misy safidy ny hanary dia miasa hiatrehako ny ampitso sy hamafako ireo lasa. Na dia ilaiko indraindray ilay hany fampiononana mba hanainga sy hibata izay mavesatra ato am-poko, dia aleoko mampahery mampitraka ny ankohonako Tsy hiraviravy tanana fa samy kosa hampihatra izay rehetra manavanana. Indraindray tena marary, tsy tafarina mihitsy, fa vao mitsangana dia miongana ny an-tanana aza milofongana, fa mivonona hatrany hanambony toe-tsaina, tsy ataoko hita soritra izany hoe miferinaina. Izay ny ahy ilay lakile hiatrehako ny fiainako. Izay ilay fanalahidy mampihena ny tarainako, atrehiko tsy misy nenina mba tsy hampipenipenina, atrehiko am-pitsikiana mba hitondra fifaliana. Iriko ianao ho tahaka ahy, ho vehivavy tena sahy hahiatrika ny ho avy ho taratry ny mpianakavy. Tano hatrany ny herim-po, sikino koa fanantenana mba hananana ho avy, ho avy tsara fiafarana. Ny Vetso.